Faly magnano mbola tsara antsika jiaby mpanaraka ny fandaharana Ça c'est bien dit ao amin'ny groupe sy ny page iny vaovao, dia araka ny fanapahan-tegna tamin'ny farany igny, ny Donia no vahintsika amin'ity andraniany ity, andeha hamaly fanontaniana sy hafatra napetraka antsika ho an'ny artiste atsika. I namanareo Kiko nalotry ny fandaharana ny any ity hametraka fanontaniana zay napetraka anareo tato anatin'ny page-tsika. Mifaly miarahaba ny Nini Donia nagniky ihany koa, misaotra anao ny vahiny anatin'ny fandaharana Ça c'est bien dit. Eka, alohan'ny amaliako ny fanontaniananao, zandriko, tsara ankendriky atsika magname asiny Ndragnahary, na amin'ny fomba kristiany, na amin'ny fomba silamo, na koa amin'ny fomba malagasy atsika madio. Ary miarahaba ray aman-drenitsika mpitondra jiaby sy mpitondra fanjakana, ary koa magnano mbala tsara sojabentsika amin'ny firazanana maha malagasy, ary miarahaba fanitsika jiaby, mbala tsara anareo jiaby, akory anareo, ary anareo izay tsy mitsahatra mikatsaka mampely vaovao, anareo lehilahy koa, akory anareo? Tsara, tsara tsy zay jiaby, tsara koa ny mpanaraka antsika agny, fa tonga dia rehefa tsika avy hatrany ny fanontaniana rehetra mampotaka zegny. Azo marina ty agnaran'ny Donia, ary nagnino mitondra agnarana ny Donia io anao? Eka, agnaranakahy izy igny tegna izy Bezara be anjara baka zay koa adika Eliane Virginie, ary za rehetra mbala hely ka iagna Nini. Izy koa zegny efa nagnano la musique amizay, hitantsika fa hoe Donia raha tsara, Donia présenter raha contraire à la mort, contraire négatif zegny, dia nalaigny zay le agnarana, anasiavagna H farany baka magnavaka izy amin'ny festival Donia A, fa naka H farany raha hoe hira Donia hira, ça veut dire le monde, raha tsara, vivant, raha velogno agnatin'ny musique zegny ny dikany. Manaraka zegny, mahita sy magnaraka hirany Nini Donia io, hita fa olo mpiantsa, misy olo nitaiza tagny. Mpanontany ireo mpankafy anao taremin'ny vorazara mpiantsa ve anao io? Zegny fanontaniana mipetraka. Eka, izy ma fianakaviagna afaka baka amin'ny mamako izy, avy amin'ny renin'ny mamako, ary koa Ambatsavavy izy mipetraka tamin'ny andro fahavelonany, hajaigny izy, la paix à son âme, ary koa ry mama jiaby maty, le havantsika maty jiaby koa hajaigny. Ary alohan'ny fahafatesany, za mbola ta Madagasikara taminaka atao izy zegny aby nazahoako hira le dama le nampampireko wawaigny regny zokijojoby koa, nazahoako ry tsy za magnelo, tsy za magnelo, nazahoako ry andiniaraha, nazahoagna regny jiaby. Misaotra aminakahy zay hiranany jiaby amin'ny.